izay fampandrosoana ny faritry Boenjaa ihany dia nambarany fa andalam-pahavitana ihany koa ny lalana mampitoy ny Soalala. Hitsana ny mahatsanga ihany isika mahatsanga izay nandray ny atrikasa ny tatafambaolana amin'ny fanondranana antsokosoko ny sokatra avy eto Madagasikara mitady tetika ady Vaovamantsy ny tompona andraikitra mba entina hanamafisana izay fiarovana ny sokatra izay. Hoarantsika ny fanadidiana miaraka amin'ny Analisoro Andriamasonoro sy Rodrigue Safimaly. Ahitana karazan-tsokatra dimy mampiavaka azy Madagasikara: ny angonoky, ny sokaky, ny kapodolo, ny tsakafy sy ny rere. Misedra olana izy ireo amin'izao fotoana izao, ao ny faharavan'ny toeram-ponena noho ny dorotanety, eo ihany koa ny fivarotana sy fihinanana azy ireny, fa indrindra ny fanondranana antsokosoko. Efa misy arak'izany ny drafitra hiarovana ny sokatra toy ny famerenana azy ireny eny amin'ny tontolony sy ny fanentanana ny olona tsy hanao dorotanety, ankoatra ny tolo-kevitra nataony ministry ny tontolo iainana sy ny ala. Inona no ataontsika mba hanatsarana ny elevage captivité? Zany hoe zany ireo sokatra tratrany velany ka mijanonany hatramin'izao noho ny antony maro mba anana antsika fahalalamaso akaiky, anana finiavana ihany koa mba hamerina anazy ireny atia, satria mitanjona dia mbola mpitombo taranaka ireo sokatra mbola azo anaovana an'izany. Ary fahatelo farany dia mba hampitombo ny traikefa antsika ny fahaiza-manaontsika na amin'ny lafiny lalàna na amin'ny lafiny sientifika mikasika an'ireo sokatra ireo. Aoka kosa hijanona ny amin'ny toerana voajanahary ny sokatra. Karazana sokatra iray ihany no azo amidy eto Madagasikara dia ny rere, mbola misy any anefa ireo manondrana antsokosoko. Ny angonoky 700 no isan'izy ireo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Misy any koa ny vinavinan'ny fitoeram-panjakana ny amerenana indray ny sokatra Aldabra eto amintsika. Mbola irahantsika amin'ny Analisoro Andriamasonoro sy Rodrigue Safimaly ihany ny mikasika izay. Noresahana manokana nandritry ny fikaonan-doha momba ny fiarovana ny sokatra teto Mahajanga ny angonoky. Natsangana ny 28/8/2020 ny rafitra miahy ity karazan-tsokatra ity izay tsy hita raha tsy eo amin'ny valan-javaboarin'ny Be de Bale. Miara-misala amin'izany eo anivon'ny Madagasikara National Park, ny COSAP sy ny Durel, ankoatra ny solotenam-panjakana toy ny tompona andraikitry ny fokontany, ny kommune, ny distrik sy ny faritra. Olana nefa ny tsy fahampian'ny olona hiasa sy ny fitaovana ampiasaina ary ny tsy fahalavorarian'ny fametrahana ny lalàna. Mangony fotsiny ny fisian'ny fihazana sy ny fanondranana antsokosoko ny angonoky. Rere ihany no azo ahondrana amin'ireo karazan-tsokatra dimy misy eto Madagasikara. 50% no afaka alefa ny velany araka ny rafitra napetraky ny CITES. Mitaky fepetra maro nefa ny fanondranana ny rere toy ny fakana fahazahoan-dalana avy amin'ny CITES. Nampahafantarina teto ihany koa ny fiompianan'ny sokatra Aldabra atsy amin'ny nosy Rodrigue. Ny Aldabra dia itony sokatra avo be itony. Nambaran'ny tompona andraikitra fa mahasarika mpizahatany maro ity karazan-tsokatra ity, saingy mbola vinavina ihany no hamerenana azy eto an-toerana. Avy any Mahajanga isika dia iampita ho an'i Tomasina. Tomasina izay